Ary dia miditra anatin'ny tapany faharoa ny illogité isika zao misaotra anareo mbola miaraka aminay an-trano miaraka amin'ity vahiny ity isika androany tsy mbola hoe fantatsika loatra moa zany ny anaran'ny vahiny miarabanao aloha tonga soa. Ya mirabanao izy tahina ary ny resaka vaovao zany tsy maintsy itsika zany androany aloha dia aloha tsonao hoe tsy se présenter zany hoe iza zany le olona fa fantatsika ny zavatra nitsanga tany Frantsa tamin'ny omaly dia mba resaka solidarité zany avineto ny tena mo chroniqueur journaliste ihany ary mpanara-baovao ary mpanisan'ny mpamoaka vaovao amin'ny resaka internet ka tsisy anarana ako zany ary io moa zany rehefa manontaniky ny olona dia milaza hoe tsisy anarana fa raha ny androany aloha ekena fa masolavitra fa jerentsika mahitsy ty zavatra ty ary dia alefasiny générique anao masolavitra mivadika. Je suis Charlie izay teny be mpampiasa indrindra teo amin'ny tambajotra omaly sy androany na ny hoe hashtag moa zany maromana kokoa dia mbola nentinao eto ihany koa zany zay tsisy anarany ianao zay anao fa io no entinao eto iny misy anarana raha ny resaka manipulation na resaka vaovao ary amma chroniqueur antena amma humoriste ihany indraindray ary amin'ny fanaovana resaka objecteur de conscience sy mpamoaka zavatra manindrona zay indraindray na resaka mpanao politika na resaka fivavahana resaka fiarahamonina resaka foko resaka fanatanjahantena tsy miavaka mihitsy zany fa dia resahany zany zavatra rehetra zany ary itsika rehetra rehefa mamaky ny chronique ataonay dia mafantatra an'izay ary zay ny ombona-po amin'ny reto bandy zay tany ivelany reto satria namana izy reto ary mieritreritra foana ny tena nde matoa rija tahina hoe mety tsika asianao eto zao dia itsika zao eto manao an'le vaovao mety misy miditra zany dia isika koa ny voatifitra amin'izay resaka mety manafitohana olona zay ataontsika eto zany hoe azotsika atao zany miteny hoe ça n'arrive pas qu'aux autres betsaka moa no miteny hoe ary ianareo ohatrany lasa noho ny frantsay le tratran'le zavatra dia ohatrany mitsetsetra ianareo ohatrany resaka tonga dia malaza be ny je suis Charlie ataonareo amin'ny facebooknareo sy ny io le hoe nikasika an'ireo génie any dessin ary ireo zay nanao sary fantatritsika signé Wolinski zany ao anatin'ny Paris Match zany ary zany Cabu zany izahay dia efa nisy occasion nionana tamin'izany Cabu zany nionana tamin'izany Charba zany efa niona tamin'izany ireo mpanao sary sy ireo mpanao caricature zay mamely le izy moa à l'origine zany dia hoe nikasikasika ny sariny Maometa le izy iny moa zany dia hitako hoe ny violence am'izay niresahan'ny namana sy unité teo dia hoe tsy mikasika ny lohahevitra manahirana be le izy ka dia je suis Charlie zara teo moa zany tsisy anarana ako zany hoe zay moa zany mety misy ho an'izay mety nafatapatatra sy izay miantso anao hiakatra eto moa zany mahafantatra ihany fa androany aloha zany nanapa-kevitra mihitsy androany hoe rehefa antanina hoe iza dia aleo aloha iza tsisy anarana zany amin'ny androany tsisy anarana androany fa za teo zany tamin'ny zako mbola voateraka dia ny ray aman-dreny koa tamin'ny voalohany nydoika be le dadako zany ny teny hoe ataovy Aristote scolastique ny anarako zany le dadatoanay miteny hoe Aristote no izy fa tsy Aristote zany dia nifampidoika be teo zareo zany dia hoe aza atao rehefa manala sala sady tsy tiako zany anarana philosophe be zany ny anarako so ihany fa tsy tapaka le izy fa lasa anarana philosophe be ny anarako ny renina indray pakafy baolina kitra ny paradoxal be dia saika natao Pelé Garintsako ny anarako dia so ihany fa tsy nataony an'izany mihitsy satria ny crayon sy ny feutre sy ny marqueur no resaka manipulation ataoko dia zay ny natapa-kevitra hoe so ihany fa tsy nisy anarana dia hatramin'izao moa ray aman-dreniko zany dia mbola midoika foana dia mbola tsisy anarana zany hatramin'izao fa dia izy anarana tianareo apetraka fa androany aloha je suis Charlie
ie zany aloha ianao Charlie zany mbola resaka mbola mitohy rehefa avy eo fa ny masolavitra mivadika moa zany ankoatran'izay dia ny resaka kritika ara-piarahamonina apetraka amin'ny fifamoivozana Antananarivo zay rahantsika miaina eo ny resaka calendrier an'ireo Tsoamandraikarama efa 6 volana fotsiny ny azy ny ray taona ary ny reboisement zay fanairana ataontsika amin'izao koa fa mino fa raha mikritika an'ireo olona nanao reboisement tsy isy olona ho avy andeha hikapoka vatakazo be antsika satria ireo azona ambolena aza tsy naniry akory tsy naniry akory le olona somary vovoan'ny serikely amin'le matratry olana ianao sa angamba ny akafizin'ny olona ihany resaka ataontsika monsieur Rejataina misy moa zany olona tena tsy tia mihitsy satria hoe écrivain au vitriol misy ireo zay namaky an'ireo aleo toizana le fandarana satria tsy fandarako izy ity nanasako anao fa ianao no miinvité anay eto dia aleo ianao no marina ihany ny resaka moa zany fa rehefa avy eo toizantsika izay iresaka an'izay ianao ngaty tu n'es pas manina fa ao ary je suis Charlie kely aloha amin'izao efa nihinana tekateka ianao efa nihinana tsy mbola tsy nihinana tekateka Sonia efa nihinana tekateka palogo da ny anarany ary misy izy ireo misy ny hoe huître zany kelikely ny tekateka somary boribory ohatran'izao raha anareo rehetra fa nihinana tekateka dia fantatrareo tsara fa raha ohatra tsy mahay manokatra azy apetraka ambony latabatra izy dia kitikitihana safosafona kely amin'ny ohatran'izao izy dia somary misokatra kely izy dia amin'iny izy tsy foana le antsy amin'izay izy dia terena misokatra ho antsika rehetra efa nihinana palogo da na tekateka fantatritsika tsara fa rehefa misokatra izy dia fantatrao hoe inona ny explication ny origine du monde mazava aminao be zay afa ny tena tsara rehefa mihinana an'le tekateka io zany dia tsy ampiarahana loatra amina zavatra mampatanjaka izy ao anatin'ny indray andro maka ohatra zany hoe raha ohatra ianao zany mihinana tekateka ianao dia diovo tsara le izy esorina le hainy mpanao azy zay fa raha voatavela le ohatra ny tainy maintimainty iny ka raha ohatra ianao rehefa avy eo ohatra hoe misotro Red Bull ianao na ohatra zany tsy dia tsara loatra ho an'ny aty le izy satria lay ohatra ny tainy iny zany mahazo an'le matanjaka izy marina fa tsy haiko manazava azy tsara fa tsy tsara miaraka loatra na ohatra ianao zany le pitsako cola ianao fa andeha anao rugby reny dia tsy tsara mihinana an'le tekateka ianao amin'le fotoana anaovanao rugby koa samy mampatanjaka ireo fa tsy tsara miaraka ianao efa tia mihinana an'izay sa tsy iza mpihinana mihitsy ary zay nitenenako anareo an'le teknika izay hoe mahazo mividy ianao entinao any an-trano safosafona kely izy dia misokatra ohatran'ny zavatra rehetra ihany tonga dia ampiasana le antsy somary fohy lela ny antsy zay velona izy hoanina tsy azo hoanina maty reny sady raha maty moa reny dia ohatran'ny zavatra rehetra ihany tsy dia mitondra ana loatra tena mahavarina be le hoe génie le génie créateur n'le olona ary amin'izao fantatrao fa afaka ny volo be dia be ny mividy volo amidy presque 200 000 ariary 1 million ny volo lava misy mahafolo mihitsy tapahana le volo lava reny apetraka amin'le solona vehivavy aloha zany zany hoe tsy perruque le izy fa tena solona tena volo fanampiny reny zany le solovolo le amidy eny akaiky ny lempo na lalana tsirabe iny vidy an'iny daholo ny olona hoe solovolo voaina le izy katsaka kay tsy mitovy akoatr'izay inona ny mety ny akoatr'izay moa ny zavatra saika horesahana ho azy satria hoe eo teo ny fahafatesan'ireo namana journaliste fa ny mba saika horesahako ihany koa hoe le fiainantsika zany lasa hitanao rehefa fahavaratra io ny eritreretiko hoe ohatrany tsy tokony mijanona ny fiainana eto Antananarivo rehefa fahavaratra ohatra fa samy mifindra monina daholo amin'izao aloha angamba aloha mahatsapa an'izany tsika rehetra indrindra fa rano mitondra tomobile ny mandeha tongotra jerenao lasa artificiel be le fiainan'le olona rehefa mandeha ianao ka somary tolakandro avy ny orana inona ny zavatra mitranga misy lavaka ny lalana rehetra aloha amin'izao tondraka ny rano amin'iny be sarety mamasina anosy iny dia inona ny zavatra mitranga aminao rehefa mitondra fiara ianao dia misy fandresena lehibe azonao rehefa tsy mikasoka ny fiaranao ao anatin'ny kilometatra ray sy roa eto Antananarivo rehefa mandeha ianao ka avy ny orana zany hoe le fiainanao zany hoe raha avy eto ianao andeha ho aketo dia tsy le fahatongavanao eto ny tena tadiavinao fa le afalianao hoe tsy latsaka tanaty lavaka aho tsy kale tsy noye ny motera tsy nidona ny cartera tsy dia ianao isaky ny mandeha amin'ny lavaka ka tafita dia izy ianao hoe maharesy ianao zany amin'izay
zay zany ohatrany hoe remarque fotsiny hoe le fiainan'ny olona lasa somary artificiel par rapport an'ilay resaka fahasairana. Eo koa amin'ny farany motiv voateneniko fa ny reboisement koa zay fantatritsika fa reboisement artificiel ny zavatra ataotsika zao dia ilaina zany reo izy tsy de tena hoe miaramila mandeha manao reboisement tena asa zany apetraka am'le izy. Ny ankizy mpianatra manao reboisement tena reboisement professionnel tena izy ataovy alohan'ny fiafarany volana janoary ary reboisement tsy hitondrana télé tsy hitondrana radio tsy avoaka gazety pleine page 5 millions ane riza tahina ny pleine page amin'ny gazety miloko tsy alova iny vidianana zanakazo ihany de mbola ambolena eny amin'ny tendrombohitra eny za nanao reboisement nandrotona miveriny eny rehefa manam-potoana jerena le izy pique-nique fotsiny nataon'le olona le hazo tsy maniry akory 1% mba maniry anatin'le izy pas la peine tsy alova hoe mandeha mamboly hazo tena karamaina le izy de reboiser ny zareo amin'ny alliance voir grâce miteny hoe ambolena de façon professionnelle ny hazo d'ici 20 ans fa raha tsy zany tsika matytsika. Ary zahay nahita arboreto mantany rano mafana misy hazo maniry nandritra ny 20 ans na hatratra 20 mètres ny avony hazo misy maniry ao ny voambona ny katrafay ny kininina ny manga ny retraretra ny hazo fihinam-bo ny kakisy ny sisa roapolo taona mahatratra roapolo metatra raha zao tsika zany manao vision à long terme mamboly hazo professionnellement tsika 20 mètres ny hazo amboletsika fenona Madagascar. Que demande le peuple, monsieur Rizataï? Voilà, tu es somary lavalava ihany moa zay resaka fambolekazo zay mety hanam-potoana zay aloha tsika fa iresaka manaraka raha tsonareo arahainy ny moa zany ataonareo any anarako amin'ny farany fa ny resakitsika no toizany fa ianao tena malagasy hatramin'ny voateraka mbola nidoika be le ray aman-dreny de lasa hoe ny surnom zany ihany no tazonina aloha fa misy anarany ihany fa anarana ohatrany tsy fidiny fa tiako ihany le izy fa ndraindray aniny olonako fa le ray aman-dreniko tsy tapa-kevitra mihitsy hatramin'izao mbola nisaika ny saraka misy moa zareo zany am'le izy eny mbola mety sy fotoana resatsika kely an'izay any rehefa be de be zao mpihira lasa malaza mifara amin'ny ny nazy jira be de be tseila isaia osoaya be de be zareo fa isan-kerinandro zao misy mpihira vaovao mipotra efa somary amarana antsika nisy resaka saika nataonao teo mikasika ny fandaminana fiainana eto amintsika ny fandaminam-piainana moa ny anay moa zany misy hevitry ny bandy namana azotsika atao ihany koa zany fa mifanany ihany satria ny olona miresaka teo fa ny volana janoary sahirana amin'ny resaka arabola fantatritsika fa ny volana miafara amin'ny telopolo na ny raiky amin'ny telopolo ny volana iray amin'ny andro misy 23 ny febroary fa zao fotsiny ataotsika zala isaky mifanany ihany ka mbola tsy nandray karama na tsy ampy ny vola de sotonina le datin'le volana anankiray ohatra hoe rehefa tsy misy vola ianao de atao volana décembre daholo ohatra hoe androany zany tsika zao dia 39 décembre zany tsika zao 39 décembre satria tsy mbola azo ny sasany zany misy hoe 13e mois manko rehefa tena mahazo vola ianao ninindray ampitombony ny azo satria betsaka ny vola raisiny fa tsy ampy vola ndray zany sy volany ihany ny heritaona de misy ny 33 janvier ny 39 décembre de mba mihitatra ohatran'izay zay ny resaka ray ny resaka ray faharoa ny resaka pesta teo aloha tena problème atsika io tsika grand reporter tokony mandeha tsy matahotra ho tratran'izany satria zay zany ny resaka ataotsika amin'ny resaka hoe ny peste ane raha ohatra mitoy io ka misy olana Madagascar lasa peste totale atsika raha betsaka maty amin'io ary mandeha anao makany amin'le tanàna de manao peste psychotechnique kely anao ahafantarana hoe tena misy ve le izy le ministère koa moa zany mety somary variana ihany le izy ary ny resaka fako moa hitatsika fa le fako sy ny voalavo zany de io no tena mahatonga le peste ka peste choléra io ny fiteny taloha fa ny atsika zany tsika aretina efa tokony tsy misy zany tsony ianao zany vonona raha hoe ianao vonona raha hoe andeha anao an'izay hoe investigation anao reporter efa nandeha mihitsy itsika ane raha mandeha any tsy hoe hovoan'ny peste zalahy fa tsika mandeha maka vaovao mihitsy satria be loatra ny resaka onono ao ny problème tany Tomasina ny resaka problème tany Antsirabe ny resaka tany farafangana tany sy ny sisa
tokony misy investigation grand reporter manantsika suivez mon regard hoy ny fiteny nanana grand reporter atsika tokony alefa amizay fa zay ngamba ny teny farany aloha fa vokatra avy aminao zay zany ary ho anareo mamitra pantanina moa aorinany météo ngamba eny ary aleo de tsorona aloha zany fa de zao le izy be de be manontany hoe izy moa fa dia chroniqueur reporter photographe journaliste betsaka ny mankafy ary betsaka koa nefa tsy tena ty tsy de olana loatra zany fa dia zay mba nandalovana teto monsieur Rijataina ary dia amanamana sy amin'ny mahampanao gazety zay somary be critique ndraindray mijery lalina misy na politique religion sy sisa de mitrika ambany de ambany amin'ireo namana maty tany France dia mikopakopaka atsika samy tratran'ny taona ary zay ny somary adiny teo bonne année isika rehetrarehetra fa dia izao mba iarahana mirona amin'ireo namana maty tany France. De misaotra betsaka ianao ny vahiny teto amin'ny logité ho an'ny androany nitondra an'izay vaovao maro isan-karazany zay miandry an'ilay investigation ihany koa zany sika mikasika ny peste iainga zao mihitsy azo misaotra anao ihany ho an'ny mparafaravola